Rabenandro. Nanoratra, Haingo Ravaka. Namelona ny tantara. Alphine, Mbola Ranto Manantsoa, Rajean, Ruffin, Andry Manantena, Kanto. Nanatontosa, Rafenomanana. Inona indray ary izao no atao laoka anio? Toy ihany tsy fa mba nametraka vola betsabetsaka hoe hividianana ronono ho an'ny dadany. Tena mampalahelo ahy io vadiko ao io ka. Tsy hitako nefa izay hatao azy. Mikarakara azy sisa no tena azoko atao. Toy ihany aloha fa mba niova ny andro e. Hitako tena nisy fiovana mihitsy. He. Ary tsy izy sy ilay namany niara-nigadra taminy ve iry? Ie, izy mihitsy. Aleo antsoiko ka. Nandro a! Nandro! Aiza e? Tsy rabofon'ny lisany ve ry mikopakopa-tanana ry e? Eny tokoa lety e! Aleo moa dia natonana eny e! Ahoana ry mama? Manahoana mama Nandro? Manao inona aty moa ianao io ry Nandro a? Ny fiheverako anao io izao dia mbola any an-trano. Avy tatsy amin-dry dadatoa Patrick ry mama a! Nahita an'i Beloha aho dia variana niresaka taminy teo. Hum, tena marina mihitsy izany e! Aza matahotra ry mama Nandro a! Efa hendry ange izay rolahy e! Tsy ohatran'ny taloha intsony! Izany e? Eny hoa! Mahatoky anareo ry lahy izany a! Ie, aza matahotra ho ahy e! Efa matotra tsara izao izahay roalahy. Efa mba lehibe koa e! Eny ary e! Ary mba malalà mody ry Nandro rehefa ora fisakafoanana? Eny re ry mama a! Fofona inona aloha ity izany? Tsy hiova mihitsy ialahy ity ry Nandro a! Aia ialahy mbola mifoka an'ireny zava-mahadomelina ireny foana? Moramora rangahy fa sao dia henon'i Rafotsy sy Rabainina eo a! Avelao ho henony ihany e! Ialahy kosa tsy mahalala fomba, ato an-trano ve ialahy no mifoka an'ireny? Tsy manaja olona mihitsy ialahy ity ka! Aza manao ahy akeo letsy e! Efa andeha hivoaka any an-tokotany any ny bandy, ary mangina amin'izay fa tsy. Any ivelany any mihitsy ialahy mifoka an'ireny fa tsy manota fady ato an-trano ato fotsiny. Ny fiainana ato aza lesy efa mafy koa tany fady amin'ireny fotsiny. Fa ny tsisy saina. Diso fanantenana an'lah mihitsy dada sy neny raha ohatran'lah zao no antenaina hivoatra. Le ty koa lesy be sermon a! Eo aloha fa lasa a! Ndana koa mandeha any fa tsy. Dia ahoana? Ho zanona ve ity gardien ity sa tonga dia hiditra ary ambadika ary tsika e? Aleo ry bainina ary ambadiky ny tamboho no miditra a! Raha ho vizanina io tonga dia kopy daholo ny manodidina hoe lasa aiza ary ny gardien teto? Ary ndao haingana e! Ah! Raikitra izany e! Fa tena maizina be nge ity izy izany e! Ity misy torche kely e! Vao mazava be dia tonga dia taratra avy any ivelany ny hazavana. Oay! Zany ny rojo volamena ry bainina a! Tonga dia rodrofy any fotsiny letia a! Ody e! Fa mailomailo aina aloha fa ohatran'ny misy alika mibetroka be zany a! Aiza koa izay alika eo e! Aiza izy e? Zany! Oay letia e! Alika be sanina! Ali! Ali eto tô! Asy! Asy e! Asy e Milou! Ampangino olo ty e! Zay ary nenlah fa tafiditra le gardien a! Aleo fa ho velesiko amin'ity baramine ity ny lohany. Mangina ity! Zay lesy e! Ary andao tsika hitsoaka fa tena ho tratra eto marina a! Tonga dia misaoty tamboho letsy a! Ainga lah! Reny fa manenjika lty e! Ainga lah dia andao tsika hitady trace hiafenana aloha. Ndao ary e! Alao hery e! Sady fokonolona lty izany e! Ary tsy nody indray Nandro tamin'ny alina. Fa lasa aiza indray ary e? Tsy hay intsony e! Mety tratran'ny olona indray ngamba fa nangalatra tany. Andriamanitro ô! Ko tsy ho loza indray e! Mety variana niaraka tamin'ny namany kosa anie izy ry Tsoa a! Sady efa niova ange hoa izy mantsy anao e! Tsy ny handiso fanantenana anareo mivady aho e! Tsy niova izany Nandro. Vao mainka aiza loza ny toetrany. Raha ny zava-mahadomelina fohany ato isan'alina dia efa tsy azo lazaina intsony. Zay fa andeha hiasa aloha ry dada sy neny e! Tena tsy reveko mihitsy kosa aloha le tsoa iny a! Efa nikaoziny tany amin'ny boss bainina indray hoe manamaina ny bandy. Mahasosotra tsy. Aleo anao fa mbola etsy amin'ny bibiko iny. Humm. Eny e, tsy misy irarahiko an'izany koa ange e. Ny bandy tsy maintsy manao izay mahafinaritra ny sainy e. Izay kôzin-dry zalahy eo kozy fa ny fiainana mitohy foana. Fa mba henjana koa aloha le saika tratran'ny fokonolona indray mandeha iny e. Fa mbola tsara vintana ihany izay roalahy dia tsy tratra. Tsy izany koa e, izay mitsam mihitsy nefa tena professionnel. Raha alina indray izany ny pro manaraka e. Ô le tirinandro e! Hein? Ohatran'ny misy aza mitonatona izany ah! Tonga dia vitao letsy ny aminy ah! Ao elah anaovako azy e! Avoay avy hatrany ny firavaka sy ny telefaonina sy ny vola fa tonga dia maty a! Henonareo ve izany sa tsia e? Tifiro keo fa omeo ny vola a! Zay! Ame antonko mihanahana. Aza misy manarakaraka anay raha tsy te ho faty a! An! Hoento lesy dia andao hiala! Aleo ry bainina mijanona eto efa somary lavitra ihany nge tsika izany e! Ouf! Ao aloha jerena daholo izay zavatra rehetra azo ato e! Ohatry ny nisy boby aloha tao e! Ohatrinona lesy? Mba jereo e! Ohatrohatran'ny 2 tapitrisa izany ilay izy a! Kozy ve? Fa misy firavaka maromaro sy telefaonina ary tablette koa ato. Sûr izany e! Milay iny! Hoento any aloha fa rahampitso isika miketrika an'iny e! Aleo vitaina eto aloha ny androany. Sa mbola andeha hanendaka kely any aloha tsika ry lahy? Aleo aloha mody any Ambovo rangaha. Efa risque be iny iny tamin'ny sera teo iny e! Zay zany fa Radim e! De za manantona an'lah a! Sur bainina a! Ok, sur mihitsy hoa! Fa inona ity tsy mampatory anao reniny a? Mivadibadika fotsiny eo ty ianao mandritry ny alina. Ohatry ny mitaintaina mafy aho hatramin'izao fa mbola tsy nody ange Nandro e! Ohatray. Fa ny firy nefa izao e? Fa amin'iray sasany maraina ko. Iza? Iza izany? Za ihany ry mama fa voay a! Fa mbola taiza moa ianao io ry Nandro? Izao ve ianao vao mahalala miditry ny trano? Ary sao dia mba nanao ny ditra ratsin'lah tany indray ary elah io e? Mba ataovy mahafay an'lah lesy ireny nigadra an'lah roa taona ireny a! Niaraka tamin'ny namako nandeha ni-bal rangaha ny bandy fa tsy nanao ininona izany a! Dia miteny aho izay a! Lasa elah mandeha matory dia pio jiro! Mikôzikôzy ahy foana koa Rabainina. Tsy reveko mihitsy le ty e! Zany bandy avy migadra zany foana nandatsana ahy. Manome lagy. Fa inona indray lesy ty mampigongongonona an'lah ty e? Tsy reveko mihitsy letsy le kôsin-dRabainina a! Aiza ka le hoe za efa nigadra foana ny resadresahana ato Ambohivato. Mba mieritrereta letsy ialahy ary mba misia koa saina. Misy dikany izy matoa miteny an'izany. Mba menatr'olona koa anie lesy izy tamin'lah nigadra ireny e! Sady tena afa-baraka tanteraka ny hoe mpangalatra ny zanany. Tsy mba mampalahelo an'lah ve lesy mijery an'i dada sy neny e! Jereo izy tsy salama mihitsy noho ialahy. Lasa malemy tsy mahay mandeha intsony. Mba miovà letsy e! Le ty koa letsy ohatran'ny be moral be zany. Matoria fa tsy be lazao eo e! Efa avy nihinana sakafo maraina ve ianao andeha hiasa iny ry Tsoa? Ie, efa nihinana ary mama. Zay fa maika aho fa sao dia tara eo koa e. Eny ary e! Mazotoa izany zanako izany a! Fa inona ity mampitomany anao rangahy ity a? Tena manana herim-po sy herin-tsaina mihitsy iny zaza iny ka. Tsy aleonao ary ve izy miasa mamelona antsika toy izay hiaro faty mosarena ato isika? Eny aloha e, marina izany. Tena tsy mitovy mihitsy ny andro sy tsoa ry lisy a. Fa dia nahoana ary e? Nefa dia zaza niara-notezaina izao ihany. Dia tsy haiko mihitsy ry Bary a! Na za koa aza ange mba gaga e! Tena mifanohitra tanteraka ny toetran-dry zareo. Ary mba aiza indray aloha izao ilay kiarilahy iny amin'izao e? Ao an'efitranony ao, mbola matory be, tsisy eritreritra mihitsy. Mandana fo azy Ralizy a! Asaivo mitady asa fa ny zandriny indray ve no hamelona ny zokiny ato an-trano ato? Aleo re izy hatory eo a! Tezitra be amiko indray izy raha fohaziko eo. Zany ihany no mampaditra ny nandro iny, arovanao foana na dia efa diso izao aza. Ka takaloko an'iza hendry ary izy e! A! Fa inona indray iny entin'lah anaty kitapo iny ry Nandro a? Zavatr'olona ity e! Asehoy ao e jereko. Efa hoe an'olona hoa ty. Tsy mahay teny gasy ve nareo sa ahoana e? Ha! Ary sao dia nangalatra tany indray ary elah io e? Tsy le ty e! Za rangaha aza mba tenitenenina fa tsy reveko mihitsy a! Sady raha nangalariko ary ny zavatra tao anaty kitapoko dia hanao inona lah? Haninona hoa? Olona malemy tsy afa-mitsangana io no mba mibetrobetroka amin'ny bandy eo. Ha! Rainao anie Harinandro e! Dia valivaliana ohatr'izany e? Dia haninona lah? Na raiko aza elah tsy misy irarahiko an'izany mihitsy. Ze legioma be tsy afa-mihetsika eo ambony fandriana io. Bandy tsisy ilana azy tsony. Legioma be. Ha, Nandro a! Fa maninona loatra ary no dia lasa niova be ohatr'izao anao ry zanako? Tsy zanak'elah ary legioma be ty e! Maninona tsara hoe ry dada? Eh, zananaka no nanaovany ahy tato a. Ataoko mahita iny raha tonga eo androany. Ahoana kosa iny manomponompo an'i dada toy izany e? Avy aminy daholo ange no nahatonga an'i dada toy izao e. Mitonia aloha nareo mianaka e. Fantatro fa naditra ny andro. Nefa mety tsy avy any am-pony akory ange ny nilazany an'izany rehetra rehetra izany e! Ianao ry lisy miaro an'i Nandro foana. Na dia efa hitam-poko hitam-pirenena fa maditra sy dalo mpamaky trano izao ny zanakao a, arovana ihany. Rahoviana ihany ary ianao ity vao hanaiky ny fahadisoan'i Nandro e? Heno ary dada, efa hita fa ratsy toetra sady ratsy saina dia mbola arovana foana. Efa olon-dehibe iny ry mama, ka izao no teneniko anao a, arovy ihany. Arovy foana na efa diso aza. Tena tsy mety amiko mihitsy izany vava siopana ataon'i Nandra amin'i Dada izany e! Tsy maintsy teneniko iny aloha rehefa tonga eo e! Tsy ho avy eo nga lah fa ataoko mahita ny anarako ialahy androany. Orbaina, iny misy sipa kely mandehandeha alina a! Aiza? Iny e! Sao mba mpamosavy le ty e! Ah! Tena tratra alina ikala zany a! Andao lty e! Andao tonga dia atao amin'ny fanaovana azy e! Tonga dia aza mihetsika a! Hein! Omeo aty aloha ny vola sy ny finday fa tsy. Mety ho vonjeo raha tsy tonga dia trobatrobarako amin'ity antsy ity kala ratsy ity a! Reto ary e! Alaivo daholo izay alainareo fa aza vonoina a! Aha! Hay sipa manja kely kaiko! Ohatr'izao koa ve dia ho vonoinay e! Tokony ho taizataizaina arako! Humm! Oka marina e! Avelao letsy izy ry Beloha a! Fa aiza indry ry Neny no mody? Ery Ambohilaona. Aleo fa aterinay mitsam any ary ianao e! Sao misy maninomaninona amiko? Aza misahirana re nareo a! Oka izao ka! Ndao ry Neny fa Neny koa izany saro-tiavina a! Ndao ary e! Ary mba mahasasahy koa nge ndry izany mody amin'ity andro alina be ity e! Sa mbola taiza angaha? Mbola taraiky tany am-piasana aho. Aza mody alina intsony amin'ny sisa a! Ary tsy efa akaiky eto ve ny tranonareo e? Ie, efa akaiky ka! Zay ary fa sûr e! Lasa izay mitsam a! Misaotra betsaka tompoko. Tsisy fisaorana izany ry kala a! Bisous kely aloha humm. Avelao letsy izy fa le tiako ohatry ny vao nahita vehivavy. Ka mba makamaka kely humm. Zay ry kala a! Ary andao handeha fa tsy. Fa iza moa no teny an'lah hoe hopaipay sy ataovy an'ireny dada? Ka miteniteny foana ka. Misy antony izy matoa miteny e. Efa leo be ny ditran'lah isan'andro isan'andro ato izy. Dada tsy misy ilavana azy lesy ny an'lah. Tsy misy ilavana azy ahoana e? Ohatran'izao ialahy raha tsy teo dada an? Ohatran'izao ialahy? Ahoana? Olona legima be l'ty ny an'lah. Ampangino ny vavan'lah a! Noho ialahy no nahatonga an'i dada marary toy izao. Izy no efa tratry ny aretina amiko za ahoana no mankarary azy e! Olona mohaka be tsy. Ampangino ny vavan'lah hoa a! Dia inona koa nefa ny an'lah? Elah koa ary ohatry ny bandy mohaka be mitovy aminy. Inona ny an'lah? Oay letia e! Mafy be zany lah! Fa misy inona? Fa inona ity ataonareo mirahalahy? Vitaiko an'io ny momba an'lah a! Vitao e! Efa ela koa aho miandry an'lah. Mahaiza lisa mifandefitra a! Mahaiza mifandefitra dia efa miteny an'lisany aho zay. Trobarako amin'ny antsy eo ny kibon'lah fa. Mandehana alaivo ny antson'lah e! Mialà ry mama! Mialà hoa! Mialà fa ho rasarasaiko amin'ny antsy ny tendany io! Sao heverin'lah fa koa ary ka ho semasemain'lah ny tendako! Miseho amin'ilay heverin'lah fa raha taty amiko ny basiko tsy efa voatifitra ialahy ohatran'izay! Efa tompokolahy ialahy ohatran'izay! Izany no tena mohaka lty e! Izaho mahaboriborina an'lah ohatran'izao! Ialahy mila basy vao mahavita ny amiko. Ho vidian'lah lafo ireo mivotovoto amin'ny tarehako ireo a! Ataovy izay ataon'lah e! Fa raha mbola mampitondra fijaliana sy fahoriana amin'ity tokantrano ity ialahy dia tadidio tsara fa tsy vitan'ny salova-tavan'lah ihany no naratra fa mivonto daholo ny endrik'lah manontolo. Ndao fa ho azoko ialahy, ho azoko ialahy hoa! Aleo mandeha mihitsy e! Aiza malahelo ny adinay sy Nandro nareo ry dada sy neny e! Tsy maintsy nataoko re mba hamaizana azy. Mety mihitsy ireny nataonao ireny e! Kay tsy maharesy anao akory fa miseho mafy be sy be loha fotsiny. Ok izay ry reto a! Dia ahoana ary letia e? Inona izany ny sera ry Benandro a? Tena ohatran'ny tsy mbola nisy plan eritreretina mihitsy aloha amin'izao a! Kozy ve? Ny olona ao ambovonay koa anie amin'izao manome laky be daholo ity e! Ahoana ry Bainina? Tena mifandona tao mihitsy anie izay sy Tsoa e! Ohatran'ny hoe mibandy foana ny diso isan'andro izao. Mbola ataoko mahita ny sarin'i Jakoba aloha iny maivandoha iny e! Andao moa! Maninona tsara hoe lty? Tena resin'i Lery aloha za e! Zany zany no naha boriborina be an'lah ohatr'izao? Ie, lery koa mody jerena manifinify koa fa tena Rocky be a! Raha tsy nisy an-dRabofy nampisaraka anay tena mety potipotika mihitsy za a! Fa nareo koa ve dia tena tsy navoa mihitsy zany e? Toroako hevitra elah. Ein! Aleo faty letsy a! Tsy maintsy zaiko. Samy mpirahalahy zao ve lty dia hanaiky hifampatahotra? Ein! Mbola ataoko lasa razana ny faran'le Pelagie iny fa ho hitan'lah eo moa e! Sûr mihitsy bainina a! Mba zay ahay! Za maka an'lah foana e! Misaotra anao Andriamanitra o! Na dia mikorontana sy fahoriana lava aza izao iainana ato an-tokantrano izao dia mbola asianao masoandro mihiratra foana. Tena faly be izao dada sy neny maheno hoe lasa directeur financier ao amin'ny orinasa. Tanteraka ihany izany ny nofinofiko. Fa hainandro ny lanitro. Samy mba nampianarin'i dada sy neny ihany izay roa lahy nefa dia izy lasa mpangalatra sy mpamaky trano no niafarany. Notarihan'ny namany koa no tena hitako nahavoana azy iny ka. Ohatr'izay nefa izao efa samy mitana birao izay mirahalahy raha nianatra izy. Eh! Sondre lohasaha marina tsy lozan'izay maha marary e. Lisy a! Mba ovao ity fitezanao an'andro ity fa tsy mety intsony mihitsy ka! Ka tsy hitako mihitsy anie ry Bary izay hanaovana azy e! Lany aiko tanteraka ka! Ka zao no lazaiko aminao e! Efa me manantona mantsy ny andro hafatesako hoa ka tsy tiako hijaly rery ato manko ianao hizaka ny hadalana sy ny ditran'ny nandro e! Aza dia miteniteny foana eo re ianao fa mahatsiravina a! Aody ry dada sy neny e! Odry! Ary toa miramirana be ianao izany fa ahoana? Niakatra poste ary dada sy neny e! Izany e! Ie! Lasa directeur ny financière ny orinasanay aho. Marina hoe? Fa ahoana e? Ireto aloha misy sakafo nentiko e, mba hiarahantsika telo mianaka homana. Misaotra indrindra ry Tsoa a. Amin'ny valo ora alina. Aza misy mihetsika! Polisy! Ambony ny tanana! Izaho ity tena ifanenjehan'ireto polisy ireto tsy misy farany. Tena iviliako sampanana ireto raha mahita sampanana eo aho. Tsy ataoko mahazo ahy izany lisany e! Kay! Tsy fantatry lisany ve izany hoe Rabenandro izany e? Manenjika ahy koa ialahy raha manenjika ahy. Tena raha nisy kely saika tratra le ty. Ary naika maty mihitsy aho fa nisombilatra teo amin'ny soroko mihitsy le bala. An! Fa inona izao am-baravaranao izao? Inona tokoa izany? Voay hoe fa soan'andro izany e! Voay ary mama! Fa misy inona e? Fa maninona ianao no mivoa-drà sy sempotra be ohatr'izao? Hidio aloha io varavarana io e! Fa maninona ry Tela a? Enjehan'ny polisy aho fa tratra namaky trano tary e! Haka akanjo aho dia handeha hitsoaka. Tsy maintsy ho tedavina ato an-trano ato aho. Dia voatifitra izany ianao maratra be io? Ss! Aza mitabataba aloha sao misy mihainohaino any ambadika any e! Nandalovan'ny bala fotsiny io ravin-tsofiko io fa tsy maninona io e! Zay fa lasa! Eh! Tena tsy hiova mihitsy intsony iny nandro iny ka. Aleo aloha hiomana handeha hiasa fa tsy. Efa fantatrao izany ry Bary a! Tsy hitako izay mbola hampalahelo anao io. Eh! Tena maditry nandro ry Lisy a! Tsy ho voanatr'tsika intsony iny, tena marina e! Fa inona ary ity mampitomany an'i Dada? Mitomany foana io ry Tsoa hatramin'izao a! Aoka izay ry Dada, harary eo anie ianao e! Ny an'iny efa ditra efa tsy mahagaga intsony. Eh! Endrey tsara ianao ry Tsoa a! Ianao sisa mba reharehanay mivady. Aza manahy ianao ry Dada fa tsy hanao toy ny ataon'andro raha mihitsy aho. Sady tsy handiso fanantenana anareo mivady koa aho. Mandehana ry Tsoa mandeha miasa sao tara. Ao, miherena ry Bary hisakafo maraina. Lisy a! Lisy a! Hum? Kely dia kely izany aiko izany. Ao fa ampidiarina ianao e! Lisy a! Lisy a! Ahoana ihany e? Izay ary ny anao fa ho faty aho. Tsoa! Tsoa! Avia aloha fa torana ity e! Marina e! An! Fa naninona io ry Neny e? Koseho aloha e! Bary a! I Bary a! I Dada! Bary! I Dada hoa! Ô ry Mama! Ohatry ny. Ohatry ny inona? Tsy miaina intsony Dada ry Mama! Maty Dada! Maty Dada ry Mama! Izany hoa e! Maty hoa Dada! Maty Dada ry Mama! Maty ny vadiko e! Tsoa. Ny dada malalako e. Lasa ny dada malalako marina e. Loza ity. Dada! Bary a! Aza ilozanao re izay e! Bary a! Aoka izay ry mama. Mahereza e. Aoka izay. Lasa dada. Dia tsy hahita ny fatin-drainy akory izany ilay nandro? Aleo izy tsy hahita any ry Neny e! Raha mbola miverina ao izy iny dia izaho mihitsy niantso polisy. Iny no namono ny raiko. Ok izay ry Tsoa a! Novonoin'i Dada ry Neny e! Ny ditra no nahatonga an'i Dada nitomany mandra-pahafatiny. Aleo aloha izaho ry Neny haka rivodrivotra kely any an-tokotany e! Dry! Ary toa miverina indray ianao fa misy inona? O ry Neny e! Ahoana e? Misy polisy marobe mitady an'Andro avy eo aloha. Mila miresaka amin'i Mama hono. Ahoana izay sefo? Hitady an-dRabenandro izay. Efa ela izy sefo no tsy nody tato an-trano a! Ny dadany ary io maty tsy fantany akory. Rehefa tsy te izany dia ianao no entinay mandra-pahita azy. Ry zalahy eto a! Avelao izy e! Tsy izy anie no mpangalatra fa ny zanany e! Aza hoentinareo izany izy sefo a! Sady aleo aloha re a! Handevina ny vadiko vao hoentinareo any e! Tsy re tsikombakomba izany izy sefo a! Iny mihitsy ny zaza maditra e! Tsoa! Tsoa ampio re ahy e! Aza matahotra ianao ry Neny fa hanaraka anao any amin'ny kaomisera aho. Andriamanitro o! Tena afa-baraka tanteraka i Mama. Nolazainy fa i Neny mihitsy aza hono naniraka an'Andro hangalatra nefa ny ditra sy hadalan'Andro no efa sarotra nanarana azy isan'andro isan'andro. Dada ity maty eto ambony latabatra, Neny no entin'ny polisy. Inona re ity loza mahazo anay mianakavy ry lanitra o! Izay hono ry Tsoa a! Tsy afaka ny polisy anie raha tsy hitin'andro. Tsy manana ny zo an'izany kosa ry zareo ry mama. Nandro ve ny manao ny ataony dia ianao no higadra? Tena nampitondra faisana antsika mianakavy mihitsy ny ditran'andro e! Ataovy tsara levenana ny rainao Tsoa a! Zaza anefa tsy afaka handevina azy akory. Vary a! Zava-doza ity ry mama. Tena loza mitranga amin'ny fiainantsika e! Fa dia nahoana loatra re e? Izay ry Tsoa a! Mahereza ry Neny a! Dia izany hono lesy a! Mihidy any izany Rabofy. Izany ve lesy? Dia ahoana lesy izany? Ny any an-tanàna koa nge lesy izao ny olana dia tena mamay be mihitsy e! Tsika mitsam ary efa recherche be mihitsy ko. Rabofy rangaha no tena mampalahelo ahy. Rabainy nefa olo-mody iny raha maty e. Avelao ho faty any. Dia ahoana lesy? Dia tsy handevina an-dRabainy lisa marina moa izany lahy tiako? Humm. Na tiana aza lesy ny hamaly Ny lelako indray tsy mba ataoko intsony izany e! Marina mihitsy aloha izany e! Sady tsika mitsam zao aty efa tsisy mahita mihitsy ny trace-tsika ko! Fantatro izany e! Mila miketrika zava-mavesa-danja letsy tsika a! Humm! Marina lesy izany a! Ohatry ny hoe inona ohatra ka? Ohatra hoe tonga dia mamangy banky mihitsy e! Ha! Fa mila plan matotra be ny amin'izany a! Ka eo indrindra izao ny ketrikako. Arosoy ary e! Sûr mihitsy a! Raikitra izany e! Ary toa tonga maraina ianao? Ie, ka tsy afaka nandala aho maloko. Nahoana ny tany? Tsara levenana ny dadanao? Iny re ry mama, Ary aza malahelo toy izao intsony ianao e! Lasan'izay ny loza rehetra. Sady nitondra vaovao mahafaly ho anao aho. Vaovao mahafaly inona? Notantaraiko ny problème nisy teo amintsika ny patron-ko ry mama dia nangoraka zareo aho. Ary manomboka izao dia vonona hono izy ny hanampy antsika mianaka. Indrindra moa fa ny hamoaka an'i mama hono no tena fanampiana voalohany ataony e! Izany ve ry Tsoa? Misaotra an'Andriamanitra. Tsy maintsy tafavoaka ato mama fa aza matahotra e. Enim-bolana izay no nahafatezan'i Bary. Enim-bolana koa izay no nandehanan'andro nitsoka ny polisy. Ity mba henony ary ve ireny zavatra nitranga teto ireny e? Dia niteraka biby aho izany raha iny zaza iny, tsy niteraka olona intsony. Ny mahagaga ahy dia fanahy mifanohitra mihitsy ny nazy roalahy. Soa aloha fa nisy an'ilay patron antsoina hamoaka tany e! Raha tsy izany angamba asa izay nanjo. I Nandro ity hatramin'izao mbola tsy nitranga foana. Humm! Manitra ery izany fofona gadoa tamin'ity patisserie ity izany e! Andeha hividy aho rangaha toa nisy nino goûter hariva. Tena milamina tsara kosa ny fiainanay mianaka kely hatramin'izay nahalasana an'i maditra be izay e! Raha mba teo izao i Dada dia mba niaraka niadana taminay sy Neny. Amin'ity mba karama kely misimisy raisiko isam-bolana. Eh! Saingy indrisy e! Izay no fantatro nandro fa mety. Sambatra ihany aho manana an'i Neny. Zao lesy ry Beloha be a! Eh, ahoana? Ohatry ny mba manana eritreritra hoa zahay safo kely any Ambovonay androany e! Dia ahoana letia izany raha tsaingo any nareo a? Tsisy traingo izany letsy a! Tsy miaingainga fahatany tsika raha tsy efa manandro e! Sûr mihitsy. Raha izay indray aloha dia za maka anareo foana e! Ary ialahy ahoana e? Hanaraka ahy ve sa tsia? Ohatraohatran'ny tena tsy ho tava lesy izany ka! Inona ary ity ohatran'ny zipo ela be ity e? Manaraka izay diako fotsiny lahy dia izay e! Tsy misy atahoroan'lahy io. Eny e! Fa sao misy polisy mialokaloka lesy any ambadimbadika any ka! Efa nanandro hoa za a! Mazava letsy ny lalako a! Ary masina koa ny rano nandroko. Ok ary e! Mahatoky an'lah zany a! Fa inona no mbola hijanonjanonantsika eto e? Andao tonga dia hiditra fa sao dia misy mahita eto a! Aa! Aleo mihitsy lesy aloha andrasan'ny lasitra io izay tsika vao miditra ao a! Fantatro fa tsy maintsy ho vonoiny ino indray tsika raha vao hitany eo. Koboko tsara mantsy ny toetran'iny. Fa ny olana hoa sao dia misy polisy any mahita antsika na olon-kafa dia hiantso polisy eo ka loza ange ity hoa e! Calme fotsiny lesy bainina a! Inona ary ity miraorao be ity e? Eny indray arako! Oay! Iny le ty e! Iny nen'lah fa lasa tsoa! Ah! O ry Benandro a! Ahoana ry ty? Ary lasa mikata be nge lery izany e! Tena pôzipôziny misy vola mihitsy nge anay amin'le dahalo izany e! Ndao amboarina e! Dray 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 dray! Tonga dia mipetraha tsara a! Aza mikitikitika an'iny lah fa iny anie ka mahay mikomondro be e! Tsy lany lahy iny! Rehefa tratran'ny basy eo ve le sisy tsy hananina aza? Eny indray arako! Dia ataovy ary fa za tsy miditra amin'izany ketrik'elah izany e! Aleo aloha hampiry trano aho vao handeha hiantsena ka. Aiza izy izany Rabôfy e? Andriamanitra o! Taitra be aho marina. Fa taiza foana ianao ry Nandro a? Maty anie ny rainao e! Efa fantatro izany e! Ary lasa metimety mihitsy anie Rabôfy izany e! Lasa mahazoazo vatana mihitsy an! Ka mba efa tsaratsara toerana sady bebe karama koa izao Tsoa dia efa miaina tsara izay mianaka izao. Mba omeo kely amin'izany karaman-tsoa izany izay Rabôfy e! Za anie izao efa telo andro no tsy nikaly e! Tena mandreraka mihitsy koa ity ka! Efa ety an-dalana indray ve rangahy vao tsaroako hoe adinoko ilay taratasy hivoriana rahariva? Dia tsy maintsy hiverina indray izany e! Ary aleo rangahy andeha mafimafy fa sao tara eto a. Sady mila tonga aloha any am-piasana koa nge anio satria hiatrika fivoriana e. Zany hoa Rabôfy e! Omeo amin'izany vola izany mihitsy aho izao. Neny a! Adinoko ambony latabatra eo le ito indray le tsy valahara ity. Namono ny raiko ialahy. Fa namono an-dRabainina ahoana koa le ty e? Nitomany mandra-maraina ry ty dada tamin'ny nataon'lah. Nijanona tampoka mihitsy ny fony. Inona ialahy tatazo? Mifona letsy ah! Mifona hoa za! Ok zay ry Tsoa a! Ok zay ny adinareo a! Mba ajanony hatreo ny ditranao ry Nandro a! Hita hoa! Ok zay ry Nandro a! Andao hiala eto fa ohatran'ny mampiomehy be a! Aza misy mihetsika! Polisy! Oay lety! Ok Rasefo a! Tsy izy a Rasefo a! Tsy izy hoa za a! Oay lety e! Inona koa ty raorao be tampoka be tety e? Tsy izy koa sefo a! Tena aleoko rangahy aloha mipà fa tena tsy clé ty ka! Oay zalahy iny! Anona! Hitifitra a! Oay lety e! Voatifitry be loha marina! Za rangahy tsy mahavita higadra izany intsony a! Janony lahy iny! Hitifitra a! Janona hoa! Oka marina e! Aza tifirina ny zanako! Nandro a! Nandro! Mama! Mama hoa! Janona! Sommation iny a! Rehefa tsy hijanona nareo dia hitifitra aho! Oay! Tena voatifitry mama! Zao sisa, zao sisa ny hafarako. Nigadra aty am-pigadrana nefa zavatra tsy misy natao akory. Ny rahalahiko no nanao ny tsy fanao dia izaho no migadra. Tapitra lany tamingana daholo izay mianakavy no niditra tsy am-piheverana nataon'andro. I Dada matin'ny aretim-po. I Neny voatifitra noho ny fiarovana diso tafahoatra an'andro. I Nandro sy Beloha kosa voatifitra teo amin'ny tapik'andriny daholo. Maty Nandro, rahalahy tokana mba nananako teto. Na dia naditra sy sarotra nanarina aza dia nampangirifiry faritra hatrany ny nahafatesany. Izaho kosa ity voaendrikendrika ho mpiray tsikombakomba tamin'ny mpangalatra. Tratra teo am-piresahana tamin-dry zareo hono. Aiza re e? Aiza ny rariny sy ny hitsiny e? Aiza ny rariny sy ny hitsiny eto amin'ity tany ity e? Izaho izay mba singa taranak'i dada sy mama nanao ny marina no hizaka zioga mavesatra izay tokony ho lanjain'i Belosinandro? Benandro, tena tsy rariny izao. Renareo teo Ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Rabenandro. Nanoratra, Haingo Ravaka. Namelona ny tantara. Alphine, Mbola Ranto Manantsoa, Rajean, Ruffin, Andry Manantena, Kanto. Nanatontosa, Rafenomanana.